Andriamanitra ô! Fa kiraro iza daholo koa ary tony? Chut, misy olona ao. Iza? Misy vehivavy mety Kevin. Angaha nahatonga vinanto zanako io manao metimety aloha fa eh eh mandana aloha jereo fa mampiomehy be nareo. Haiko zao fa tsara noho ty ndreo zao za de be fialonana io. Ozy nareo! Tandremo kivy. Sady ho eto aty ny telephone anaovako roue de la fortune. An? Misy appli Telma et moi fotsiny ve iny e? Ie, dia misy jeu azahoana cadeau ana data na sms sady manao indroa isan'andro. Ary mbola tsy henoko indray izay. Ho eto aty ataoko. Dia andana mijery an'ilay vahiny amin'izay ko. Sady aza adino ny maka sary fa rara be vao mahita an'ilay olona ohatran'ny ao a. Fa iza loatra izao e? Ndry ohatran'ny manome suspense be. Any amin'izay. Eo. Hay misy olona kay ato. Bonjour. Bonjour. Tonga soa aty aminay. Merci. Mahafinaritra be aty. Ie. Fa ohatran'ny tsy vaovao amiko izany ny endriky ndry. Sady mba asiako présentation koa aloha Kevin a. Oay, adinoko marina. Izy ky ny maman anay an, dia izy koa ny maman ny Laura. Dora? Laura! Hay! Faly mahafantatra an-dry izany. Faly mahafantatra toa. Dia namana ahoana aloha fa le namana anie misy isan-karazany e. Efa hain'i maman fa aza be fanontaniana. Dia ndry izany ry Dora no, hay, Laura azafady, tena azafady fa misy zavatra mampalahelo zay. Ndry izany no tena mambabo ny fony io zanako io. Maman kosa. Ka mety mbola hisy olona indray izany? Nga efa be da be ny nandalo taty. Odry! Ohatran'ny fahatapahan'ny jiro. Ah ka, aza miheno azy ndry fa maman be vazivazy. Ze inoa ndry aloha e! Fa za vehivavy ohatran-dry ihany. Dia andao aky Kevin aloha ny ampio mba hibata seza. Sao dia misy hanampiana? Aa ka aza misahirana, endraso eo fotsiny izy. Ndao. Dia endraso vetivety eo fa tsy ela. Ok. Aiza ilay seza bataina? Seza koa ve dia tsy ho zakako? Fa ahoana io? Ahoana ahoana? Io dessin animé be anao io ko. Maninona anareo? Hein! Fa mikipy angaha io voamaso be anao io? Sa hoe izao ilay jamban'ny fitiavana? Za, za Kevin tsy mila an'io an! Tsy mila Dora be ohatrin'io an! Za anie miaraka amin'io fa tsy nareo e! Ka tandremo ary tezitra raha ataon'olona babosy. Bambambam koa nareo fa sao heno eo. Aleo heno ihany ka! Rehefa tsy tiako dia tsy tiako ny ahy. Ka tsy ho sakananareo amin'izay tiako za, rehefa io no tiako dia io. Ka tsy tiako. Fa tiako. Dia aza manantena anah hitsodrano koa ka, za tsy hankasitraka an'io izany. Ianao ve hifampitaritarika amina Dora be ohatran'io? Dia lasa koa zany zay mankany Antritrivo. Ko na ny frais andehanana any koa ve mbola tsy ho takiana aty amiko? Eo nareo fa mampime be. Hay! Tandremo ary fa za zay dia efa miteny. Ary tiako kay ny heno resaka eto. Manja no za! Ishi! Be nangy be ny ndry miaraka amin'ity kobola tsy hay ambony tsy ambany ity. Efa dora kely ny maman iny manomboka izao. Mbay ary. Alala!